Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Fampianarana ara-baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho amin'ny Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Omem-boninahitra mandrakariva Andriamanitra noho ny fitantanany antsika. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy, ny namanao Richard Andrianjatovo. Manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao, izaho izay miresaka amin'izao fotoana izao. Ary engany Andriamanitra mba hiaraka amintsika amin'ny alalan'ny fanahy masina androany. Ho jerentsika hoe iza marina moa ilay Jesosy Kristy izay resantsika. Elohan'izay dia tsara hatrany no hivavahantsika, angatahantsika amin'ny fitarian'ny fanahy masina. Vavaka isika. Ry Rainay izay any an-danitro, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao, ny fahasoavanao irery ihany, ny famindraponao no tsy nalany ritranay. Isaorana sy ankasitrahana tanteraka izany fitiavanao anay izany. Mamelany heloko ahy satria maha-olombelona, mety maniasi dia tsy tanteraka eo anatrehanao. Kanefa noho ny amin'i Jesosy Kristy izay inonay, horaisinay ny avitra nataony, dia ekeo ho zanakao izay. Meteza no any menay ny fanahy masina, mampianatra anay ny fahalalana rehetra ao anaty Baiboly, ka iainanay an'izany fa tsy hijanona ho fahalalana fotsiny, ho ampiarinay amin'ny fiainanay izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahako izany. Amen. Ao anatin'ny vanim-potoana antsoina hoe era kretienne isika amin'izao fotoana izao. Taona 5:12 tamin'izany. Izany hoe 5:12 taona lasa no nahaterahan'i Jesosy tamin'izay fotoana izay. Nateto ambony tany an'i Jesosy raha ny marimarina kokoa. Tonga olombelona teto izy tamin'izay fotoana izay. Dia feno 5:12 taona teo hoe izany izay fahatongavany ho nofo teto. Tena tantara nisy ary voantantara ao amin'ny Baiboly raha ny testamenta taloha ny laza melony tsy maintsy atongavany. Dia ny testamenta vaovao kosa no manambara sy mitantara ny fahatanterany izany faminaniana tany amin'ny testamenta taloha izany. Ka amin'ity fiarahanareo manaraka amiko ity indray dia hodinintsika ny maha-olombelona an'i Jesosy Kristy. Ary izay maha-olombelona azy izay no mahatonga ny olona sasany hanambany an'ilay hoe Jesosy Kristy tsy Andriamanitra. Ny manambara fa olombelona i Jesosy Kristy dia misy fanambarana. Dia misy ny anarana nomena azy ary ny ambaratonga mpiainany. Ity ilay fanambarana. Timoty 2:5 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa iray no Andriamanitra, fa iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Kristy Jesosy izay olona. Raha ifanambarana io izany nyraisana, dia voalaza ao mihitsy hoe Jesosy Kristy izay olona. Olona izany i Jesosy Kristy eto. Ny anarany ihany koa dia manambara fa olona izy. Tsy misy Andriamanitra omena anarana izany, anaran'olombelona indrindra indrindra. Fa amin'ny maha-Andriamanitra an'i Jesosy dia hafa no iantsoana azy. Fa maha-olombelona azy dia nomena anarana izy. Matio 5:20. Ka hiteraka zazalahy izy ary ny anarany hataonao hoe Jesosy. Fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany. Izay mivoalazany Matio 5:19
paraika amby roapolo ary ny Matio toko fahenina ambe folo ny ndimy fahatelo ambe folo de miresaka toy izao rehefa tonga tany amin'ny faharitanin'ny Kaisarea Jesosy de nanontany mpianana izy ka nanao hoe ataon'ny olona ho iza moa ny zanak'olona zanak'olona ny anarany zany de natao hoe Jesosy ary ny anarana tena tiany Jesosy Kristy indrindra de ny hoe antsoina zanak'olona izy maro ny anarana azy antsoina Jesosy ao amin'ny baiboly ao fa io zanak'olona io ny tena tia indrindra ary tia indrindra raha io no iantsoana azy andiny ny raika amin'ny valopolo ao amin'ny filazantsara ny soratan'ny Matio Marka Lioka Jaona no iantsony ny tenany hoe zanak'olona ohatra amin'izany zao reto raha ohatra ka hanome ohatra asika raha nilaza ny amin'ny natongavany teto ambony tany Jesosy Kristy de niteneniny hoe zanak'olona Lioka toko fasivy ambin'ny folo ny andininy fahafolo Lioka toko fasivy ambin'ny folo ny andininy fahafolo Marka toko fahafolo ny andininy fahadimy ambin'ny fahafolo Marka toko fahafolo ny andininy fahadimy ambin'ny fahafolo ary raha ohatra ka nanatitratitra ny amin'ny sabata izy de tononiny taoko ny hoe zanak'olona Matio toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahavalo Matio toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahavalo ary izy aza milazany amin'ilay fiheviany be voninahitra hoe ho avy ny zanak'olona niraka ny anjeliny anangona ny olom-boafidy Matio toko fahaenina ambin'ny folo ny andininy fahafito amby roapolo zay zany makasika ny anarany Jesosy satria tamin'ny andron'i Jesosy de nisy Jesosy be dia be narana malaza mihitsy ka izany io Jesosy io raha ny tena izy de tian'Andriamanitra aseho hoe ity ny tena Jesosy de Jesosy avy any Nazareta ary nantsoina ihany koa izy hoe zanak'olona ny ambaratongam-piainan'i Jesosy de manambara ihany koa fa tena olombelona tanteraka izy nahoana nga notorotoronina toy ny olon-drehetra izy na dia tsy tamin'ny fiarahany lasy ny vavy aza ny Lioka toko voalohany ny andiny fahaefatra amby telopolo sy ny fahadimy amby telopolo de miresaka ny amin'ny resaky Maria tamin'ilay anjely hoy Maria tamin'ilay anjely anao ahoana ireny no hatanteraka an'izany fa tsy malala lahy any aho e za nge mbola tsy niaraka tamina lehilahy e ary ilay anjely namaly nanao taminy hoe ny fanahy masina ny tonga ao aminao ary isy hery ny avo indrindra hanaliko anao ko ny masina izay ateraka dia atao hoe zanak'Andriamanitra ny fomba nitorotoroina an'i Jesosy zany dia tamin'ny alalan'izay fomba izay araka ny voalazan'ny Isaia toko fahafito ny andininy fahaefatra ambin'ny folo Isaia toko fahafito ny andininy fahaefatra ambin'ny folo toy izao no voalazany noho izany dia ny tompo no hanome famantaranao anareo indro hananaraka ny virjina ka hiteraka zazalahy ary ny anarany atao hoe Emanoela virjina hiteraka de av eo rehefa bevoka ilay virjiny dia nateraka tokoa izy Genesisy toko fahatelo ny andiny fahadimy ambin'ny folo dia miteny fa ny taranaka ao anorotoro no mbelahy tongony ary izy kosa anorotoro ny lohanao mantsoan'ny satana ny Matio toko faharoa ny andininy voalohany Matio toko faharoa ny andininy voalohany de miresaka hoe rehefa teraka Jesosy tao Betlehema ny Jodia tamin'ny andron'ny Heroda mpanjaka indreo nisy maky avy any atsinanana tonga tany Jerusalema mazava ho azy nateraka Jesosy ary ny Galatianina toko fahefatra ny andininy fahefatra de manamafy fa toy izao rehefa tonga ny fotoanandro dia niran'Andriamanitra ny zanany nateraka amin'ny vehivavy nateraka tao ambanin'ny lalàna mazava ho azy nateraka Jesosy tsy misy Andriamanitra nateraka zany fa mba hahafahany maka
nofo tahaka ny nofon-jazakely dia tsy maintsy nampidiry ny fanahymasina tao an-kibon'i Maria izy dia ho lasa olombelona. Ilay Andriamanitra efa nianarantsika tany aloha, ilay Andriamanitra ny ankofan'ny anjely lasa natao tao anaty kibon'ny vehivavy Virginie anankiray mba ho tonga olombelona. Manahoana mba fieritreretanao an'izany? Nafoy ny voninahiny. Tena nafoy ny voninahiny. Voninahitra lehibe ne zany hoe ankofan'ny anjely zany e. Za zao zao raha ohatra ka hoe misy olona anankiray mitsaotsaoka ahy mihitsy, mitsaoka fa tsy hoe mandositra, mitsaoka ahy. Tena nientanientana mihitsy aho. Fa zaho moa tsy de tia loatra an'izany deraderaina zany. Fa izany anjely mitsaoka an'i Jesosy, manome voninahitra azy, manome laza azy, manaja azy. Nafoy izany noho ny fitiavany hasoanao. Gaza ihany natsapa fahoriana izy ary niaran-javatra tahaka ny nofo rehetra. Raha mamaky ny Matitoko fa efatra ny andininy faharoa ianao, Matitoko fefatra ny andininy faharoa ary ny Matitoko fa raika amby roapolo ny andininy fahavalo amby folo, Matitoko fa raika amby roapolo ny andininy fahavalo amby folo dia ahita ianao fa noana Jesosy. Angaza ihany nangetaeta ihany koa izy hoy ny Jaona toko fa sivy ambin'ny folo ny andininy fahavalo amby roapolo. Nangetaeta izy hoy ny Jaona toko fa sivy ambin'ny folo ny andininy fahavalo amby roapolo. Dia indray andro ary izy raha nandeha tongotra dia reraka. Jaona toko fefatra ny andininy fahaenina. Jaona toko fefatra ny andininy fahaenina. Dia vokatry ny harerana natory izy. Matio toko fahavalo ny andininy fahaefatra amby roapolo. Matio toko fahavalo ny andininy fahaefatra amby roapolo. Nga vita an'izay ihany. Amin'ny maha olombelona azy izy dia mba natahotra ihany koa. Tratra ny rarin-tsaina izy. Na le hoe stress ozy ny teny malaza azy amin'izao fotoana izao. Jaona toko faraika ambin'ny folo ny andininy fahatelo amby telopolo. Tadidinao iny tamin'ny nananganany an'i Lazarosy tamin'ny maty. Jaona toko faraika ambin'ny folo ny andininy fahatelo amby telopolo. Misy an'izay. Jesosy nahita azy ozy dia nitomany. Tsy ny jiosy niaraka nitomany koa dia voto ny fanahy ka torakovitra izy. Amina olombelona no isiny izany torakovitra izany. Jesosy Kristy ilay olombelona zato isan-jato dia mba nanana an'izany tahotra sy rarin-tsaina izany. Ao amin'ny Matio toko fenina amby roapolo ny andininy fahavalo amby telopolo koa dia azonao mbola jerena izany. Matio toko fenina amby roapolo ny andininy fahavalo amby telopolo. Fadiranovana loatra ny fanahiko toy ny efa ho faty mitoera eto ka miara-miaritory amiko. Ainao tsara angamba izany fadiranovana izany? Tena tahotra tsy hitantso izy andrefesako an'azy. Za aloha tsy mahita ny refany izany. Jesosy ange ka nitomany. Jaona toko faraika ambin'ny folo ny andininy faraika amby telopolo. Ary rehefa niakatra tany Jerusalema izay, ao amin'ny Lioka toko fasivy ambin'ny folo ny andininy faraika ambin'ny efapolo, dia nanandratra ranomasoko ngiarainy. Dia misy ihany koa niatra taminy fakampanahy nalainy fanahy izy. Matio toko faefatra ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Ary ny Hebreo moa dia miteny hoe na dia nalainy mpanahy tamin'ny zava-drehetra ary izy dia tsy mba nanota. Hebreo toko faharoa ny andininy fahavalo ambin'ny folo izay. Izany Jesosy izany dia olombelona zato isan-jato. Nefa Andriamanitra namorona nanaiky ny hidina teto ambonin'ny tany mba ho alainy mpanahy, hitomany, ho tratra ny rarin-tsaina, matory rehefa reraka. Nangetaeta nefa izy ny namorona ny rano sy ny loharano rehetrarehetra. Noana izy ny namorona ny voankazo sy ny zava-drehetra tokony azo hohanina rehetrarehetra. Noho ny fitiavany asa ianao izany dia nafoiny ny mandriamanitra azy. Ary amin'ny maha olombelona azy no natonga azy ny vavaka tamin'Andriamanitra ray ka nanome modely antsika izy ao amin'ny
filazantsara Matio hoe rehefa mivavaka ianareo dia atao hoe rainay izy any an-danitra, satria isika olombelona dia mila miantso ny raintsika any an-danitra. Ary amin'ny maolona azo ny antony ny vavahan' Jesosy, fa raha amin'andriamanitra azy kosa tsisy antony tokony hivavanina amin'iza na amin'iza. Te hanome modely antsika izy ka nivavaka tamin'andriamanitra iray. Ny tafo nofo zato isan-jato izy ka mila niankina tamin'ilay iray izay ao an-danitra. Zay rehetra miatra aminao dia miahatra amin'i Jesosy daholy. Ary ny tena loza ary dia mivoalazan'ny Marka toko fadimy ambin'ny folo. Marka toko fadimy ambin'ny folo ny andiny fa fito amby telopolo. Dia toy izao ny voalaza: Jesosy niantso tamin'ny feo mahery dia afaka ny ainy. Efa niahatra tamin'i Jesosy hatramin'ny fahafatesany e. Efa niahatra tamin'i Jesosy izany hoe maty izy. Izaso ianao mety ho maty tahaka izany koa. Fa Jesosy kosa tsy voatanany fasana fa nitsangana izy tamin'ny maty. Ary raha nitsangana tamin'ny maty izy dia afaka nangana asianao ihany koa izy. Raha mino ianao, raha manaiky azy ianao, raha mandray ny avitra sy ny fanavotana nataony ianao dia hamonjy ianao izy. Sitrako indrindra raha mba ianao izao no anisany hitsangana raha sanatra tsy maintsy andalo fahafatesana, ka hiara hiakatra sika ho any amin'ilay misy an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Tapony hevitra androany any fa tsy rapitso. Tapony hevitra iandany amin'i Jesosy. Ino ilay fanavotana nataony? Hojerentsika amin'ny manaraka indray hoe inona moa izany nosoa tamin'ny natongavan'i Jesosy ho nofo. Atreo ny fiarako aminao, ametraka mandra-piona, mandra-pitafa aminao ny namanao Risara Andrianjatovo. Elomato. Baiboly? Ahoana hoy ny Baiboly? Fampianarana ara Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana hoy ny Baiboly? Ahoana hoy ny Baiboly?